Tsy ho ela intsony dia ho avy ny fetin'ny Noely sy ny fetin'ny faran'ny taona. Mampiantrano ny hetsika ara-barotra Bazar de Noël, izay hetsika efa fanaony isan-taona ny fikambanam-behivavy mpanao asa soa na ny WMG no ahafantarana azy. Etsy amin'ny efitrano malalaky ny Carlton Anosy no hizoran'izany ao anatin'ny 2 andro. Ity moa izany ny 53e édition an'ny Bazar de Noël WFG izay fitadiavam-bola, fitadiavam-bola isan-taona ataonay, lehibe indrindra izany, dia ahafahanay manampy ireo olona mitady, mitady centre mbamin'ny école izany dia mitady fanampiana. Ny école, ny kamboty, ny rehetra. Araka ny slogan ny. Indrindra izany dia ny anona ohatrany moa ny objectif izany amin'ity taona ity, tamin'ity mandat ity dia ny addiction d'eau, izany hoe izay projet manana mitady hanana rano. Lavoir, cabinet, borne fontaine, izay izy dia miampy citoyenneté izay mizara fascicule izay amin'ny fianarana amin'ny tanora. Mampianatra ny tsika tanora ny sy zareo tanora mantsy e. Dia ny ambaratonga ambony koa ny université sy ny sarabe sarabem-bahoaka koa izay izany izay mila fantatra izany ny hoe citoyenneté fa zavatra ilaina mihitsy amin'izao fotoana izao izany, tsapa mihitsy hoe mila an'izay le le fanabeazana amin'izao fotoana izao, tsy vitan'ny fanabeazana fa tena hoe very kely tsika izany amin'ny eo amin'ny lafiny izay, izay no nahatonga ny WMG nanatokana izay. Fascicule anankiefatra izay. Donc ity bazar ity zany a, misy 13 ambassade ze mi-participer anatin'io bazar io, hitanareo io ny liste rehetra rehetra, ankoatran'izany a orinasa asa tanana soixantaine, 60 mahery eo zay izy, dia ny vola azonay amin'io araka ny tenin'i Madame Ralaimihoatra, dia anampianay ireo olona sahirana ireo fa afaka rehefa avy eo ho'a ny tanjona afaka mahaleo tena ilay olona eo fa tsy hoe ampiana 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 lava.